Am-pifaliana mandrakariva ry havy-malala ny amin'ny fotoana omen'ny Tompo antsika toy izao azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra indray mahafantatra indrindra ny hamofon'aina ho sakafom-panahintsika ho entina amin'ity anio ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanak'indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Zoma 15 Aogositra 2025 Ibanjina antsika lohevitra hoe Mifampahery ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah ô, Ianao no ialofako. Aoka tsy ho menatra akory mandrakizay aho. Vonjeo amin'ny fahamarinanao aho. Atongilano amiko ny sofinao, faingàna hamonjy ahy. Aoka ho vatolampy fiarovana mafy Ianao, sy bateria fiarovana hamonjena ahy. Faharambatoko sy bateria fiarovana ho ahy Ianao, ary noho ny anaranao no itondranao sy itarihanao ahy. Hanafaka ahy amin'ny fandrika harato izay nafenina hamandrihana ahy Ianao, fa Ianao no fiarovana mafy ho ahy. Eo an-tananao no atolotro ny fanahiko, fa efa nanavotra ahy Ianao, Jehovah, Andriamanitry ny fahamarinana. Amen. Ry Ankadimbahoaka malala, fiangonana mamy ny saina, ny fitiavana anaty ala, fa atao mifamatra aman'aina. Fata mifamatra aman'aina. Matokia, ry Ankadimbahoaka. Ry Ankadimbahoaka. Fa ny fo. Fa ny fo. Haminao lalandava. Haminao lalandava. Tsy azo simbana izany. Tsy azo simbana izany. N'iza n'iza mitady anjara. Tsy azo simbana izany. Tsy azo simbana izany. N'iza n'iza mitady anjara. Ry Ankadimbahoaka malaza, Zay irina handroso tokoa, Ka ny ray aman-dreny sy zaza, Hanatevina anao mba ho soa, Hanatevina anao mba ho soa. Matokia, ry Ankadimbahoaka. Ry Ankadimbahoaka. Fa ny fo. Fa ny fo. Haminao lalandava. Haminao lalandava. Tsy azo simbana izany. Tsy azo simbana izany. N'iza n'iza mitady anjara. Tsy azo simbana izany. N'iza n'iza mitady handrava. Ry Ankadimbahoaka tsy foy, ho tsarovana n'aiza na aiza. Vatany izay nafoy, tsy adino fa reny nitaiza, tsy adino fa reny nitaiza. Matokia, ry Ankadimbahoaka. Ry Ankadimbahoaka. Fa ny fo. Fa ny fo. Haminao lalandava. Haminao lalandava. Tsy azo simbana izany. Tsy azo simbana izany. N'iza n'iza mitady anjara. Tsy azo simbana izany. Tsy azo simbana izany. N'iza n'iza mitady anjara. Fiangonana tena lalàna fa ipoiran'ilay lanonana ka ny tenin'ny Tompo hajaina dia torina eto sy hazavaina dia torina eto sy hazavaina. Matokia, ry Akadima ô. Ry Akadima ô, fa ny fo. Fa ny fo. Aminao lalana. Aminao lalandava. Tsy azo simbana izany. Tsy azo simbana izany. Iza mitady anjara. Tsy azo simbana izany. N'iza n'iza mitady handrava. Matokia ry fiangonana eto fa ny aina isaorako tsara ka ny zanakareo dia indreto ho solofonareo anam-para, ho solofonareo anam-para. Matokia, ry Akadima ô. Ry Akadima ô, fa ny fo. Fa ny fo. Aminao lalana. Aminao lalandava. Tsy azo simbana izany. Tsy azo simbana izany. N'iza n'iza mitady Tsy anjara. azo simbana izany. Tsy azo simbana izany. N'iza n'iza mitady handrava. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray o, Andriamanitra mpampiombona Ianao, fa mahay mampiaiky ny olona rehetra amin'ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza ny arinao masina izahay. Mivavaka aminao, Tompo o, manoloana ny fahalemenay, dia mangataka ny famindram-ponao izahay. Sasao madio izay mba afa-keloka, ary diovy izay mba afa-pahotana. Ary dia mivavaka aminao izahay, mangataka faranao masina hanazava anay ny fanambaran'ny teninao izay hovakiana aminay, hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra fa tokony hifampahery izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity unité ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'i Hagay. Hagay toko faharoa dia andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tamin'ny andro fahiraika ambin'ny roapolo tamin'ny volana fahafito natongavan'ny tenin'i Jehovah nentin'i Hagay mpaminany nanao hoe, Lazao amin'i Zerobabela, zanak'i Seatiela, governoran'i Joda, sy amin'i Josoa zanak'i Jozadaka, mpisoronabe, ary amin'ny sisa amin'ny vahoaka hoe, Iza mbola sisa aminareo izay nahita ity trano ity tamin'ny voninahiny taloha? Fa manao ahoana kosa ny fahitanareo azy izao? Moa tsy toy ny tsinontsinona eo imasonareo ity? Nefa mahereza ankehitriny, ry Jerozabela, hoy Jehovah, ary mahereza, ry Josoa, zanak'i Jozadaka, mpisorona be, ary mahereza, ianareo vahoaka rehetra, hoy Jehovah, ka miasà, fa izao no momba anareo, hoy Jehovah, Tompon'ny maro, araka ny teny fanekena nataony taminareo, fony nivoaka avy tany Egypta ianareo, ary ny fanahiko dia mbola mitoetra ao aminareo ihany, koa aza matahotra ianareo. Fa izao no lazain'i Jehovah, Tompon'ny maro, Indray maka koa, raha afaka kelikely, dia hampihorohorohiko ny lanitra sy ny tany, ary ny ranomasina sy ny tany maina, ary hampihorohorohiko koa ny firenena rehetra. Koa avy izay ry ny fihena rehetra, ary ho fenoiko voninahitra ity trano ity, hoy Jehovah, Tompon'ny maro. Any volafotsy ary any volamena, hoy Jehovah, Tompon'ny maro. Ny voninahitr'ity trano ity any am-parany dia ho lehibe noho ny tany aloha, hoy Jehovah, Tompon'ny maro. Ary eto amin'ity fitoerana ity no hanomezako fiadanana, hoy Jehovah, Tompon'ny maro. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho anao ny fiadana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofonaina vakinina tamintsika ka henontsika teo ny bokin'i Hagay toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy dia milaza ny amin'ny voninahitry ny tempoly vaovao izay niasana ka namboarina sy ny fitahiana ho azon'ny olon'Andriamanitra. Hita eto ry havana fa mampiombona ny mpino ny Tompo sady mampahery. Izany no raha eto. Nefa mahereza ankehitriny ary mahereza ianareo vahoaka, hoy ny andininy fahefatra. Samy omen'ny Tompo fampaherezana na mpitarika toa an'i Jerobabela sy Josoa zanak'i Jozataka na ny vahoaka manoloana ny faharavan'ny tempoly. Variana fantoka tamin'izay mahasoa azy ireo manokana izy ireo. Mampahery azy ireo kosa ny Tompo mba hahafahany miatrika ny andraikitra lehibe izay miandry azy. Mampahery antsika i Jesoa ka maniraka antsika ho amin'ny asa fanompoana. Izany ry havana. Mampiombona ny mpino ny Tompo sady maniraka hiasa. Izany koa ry havana. Mahereza ianareo ka miasà. Manome hery ho enti-miasa ny Tompo. Tsy omeny fanahy osa isika fa fanahy mahery sy fitiavana. Hoy i Paoly tamin'i Timoty, Nibaiko ny mpanompony hahatanteraka ny fanarenana ny tempoly ny Tompo. Mandraka ankehitriny dia mbola mahatsiaro antsika ny Tompo, ny amin'ny fikolokoloantsika ny tenantsika izay tempolin'ny Fanahy Masina ihany koa. Mbola asa iray manokana ny fanerenantsika ny tempolin'Andriamanitra, dia ny tenantsika izany. Mampiombona ny mpino ny Tompo sady mampanantena fanarenana indray. Izany ry havana. Ary ho fenoiko voninahitra ity trano ity, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ny voninahitry ity any am-parany dia lehibe noho ny tany aloha. Mampanantena ny mpanompony fanarenana miavaka ny Tompo satria azo ny volafotsy ary azo ny volamena. Mamelona ny fanantenantsika lanitra vaovao sy tany vaovao izany ry havana ary koa fahatanterahan'ny asa izay ataontsika. Raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra no mofon'aina nomenao izay milaza fa mampiombona ny mpino ny Tompo sady mampahery sy maniraka hiasa ary mampanantena fanarenana indray. Tompo ô vavaka izahay ny amin'ny fivorian'ny Synode lehibe hiasa mahery ho fananao masina hiseho ny voninahitrao amin'izay rehetra atao any ary dia ho hiarika izany mandrakariva Ianao. Vavaka anao izay ny hitahianao anay tsirairay ny amin'ny sehatra misy anay ary hahijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpanompo matoky ny teninao sy hahitia anao ka hahay hanasoa ny tokantrano sy ny fiarahamonina misy anay eny firenena ny fiangonana indrindra koa Jesoa vonjeo ny firenenay sitrano ireo marary mila ny vavakay fa mpanasitrana ianao Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azom-pahoriana ka ampinoninao. Tohano ireo marefo sy olona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, ny asa aman-draharahanay, ny tokantranonay sy ny fikasanay tsara. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampiombonana anay manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny Tompo anie hanitsy lalana ny fonareo ao amin'ny fitiavan'Andriamanitra sy ao amin'ny faharetan'i Kristy. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.